Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Falta fauna amin'ny trany izay ekipa ny Le Cœur et la Voix de Madagascar manaraka ny trany kalany radio madapo.com sy TV madapo.com. Mampaneno lakolosy manoloana ny fampiasana fanafody amin'ny fanabeazana aizana amin'ny fampitomboana biby fiompy ireo mpitsabo biby. Maika azo lanja ireo mpiompy sasany ka tsy misalasala mampiasa ireny fanafody ireny. Maro anefa ny vokatra tsateraka izy ireny, indrindra amin'ny olombelona mihinana azy. Mitondra ny fanampim-panazavana ny dokotera Rakoto samy manana Josoa, filohan'ny olavitry ny mpitsabo biby eto Madagasikara. Akotra ny mahita ampahakazo ny fanafody a sady masitsy na nono mahafata raha ohatra ampiasana amitsisy mamparary zay vokadratsiny zay raha ny antibiotika ohatra raha antibiotika ndasy natoavatoiny ty faritra gavina raha ohatra an'io a asakako tsika raha ohatra ka tsy mahatseky ohatra ny hoe tsy mahombontsony fampiasana antibiotika ty amin'ny olombelona zay ka raha mety amitsika sady anao toizana ihany la izy fa tsy mety aminay ihany matoa zay nykany miorotsirona ty amin'ny kisoma tsy tiana tsy tiana ho asaleora tsony tsy tiana ho taika tsony le kisovavy fa satria fa asaleora kisovavy dia mena nymasokamy mihinakany izy dia mena ny lazany dia mazary matiantoka dia rehefa anao fanasorana an'le overan' le kisoko moa iny a tsy nyrehetra nmay an'iny a ary namay aza le olona misy fienany lazany satria opération ohatra opération rehetra iny a dia mena mamalaindaiky omana izy a mety misy injection kely zany am'izany a mena ny lazany di tsotra le tonga dia mena hormone nefa le hormone mety ho cancerigène zy hoe to amitsika ngy matiny iny naho ndrano misy vony cancer an'izao cancer any tranony sazy cancer any mony cancer an'izao tsara tsika mieritreritra tsara tsika mieritreritra. Mitondra fanazavana momba ny feon'ny ely tatoato amin'ny fandraisana anjaran'ny mpitsabo biby amin'ny alatra sy ny famotsiana omby ihany koa ireo mpitarika ny olafitry ny mpitsabo biby. Mijanona amin'ny fanaovana vaksiny ihany ny asan'ny dokotera araka ny fanazavana entin'ny filohany roa na mpanao politiky na mpanao fanjakany na iny tya fa herinera de tafiditra ao anatin'ny resaka famotsiana omby alatra eto amin'nytanyaa zay dia manizimizina fa ny veterinaire dia manao vaksiny sy miserika zao lafita vaksiny a iomby io da inona ny fandraisan'ny omby alatra an'izany araka fanazavana zay fanentina teo a lalàna dia milaza fa obligatoire nyfanaovana vaksiny omby misy ataona mitika an'izany rehefa ohatra kafita vaksiny omby a dia obligation ny veterinaire koa manome sertifikat de vaccination azy a ao amin'ny fivatra zay le izy zay ary mahavoasazy tompokony tsy fanaovana vaksiny omby mahavoasazyny tompony sy mahavoasazyny veterinaire rastaterany zany ka zay ny za araky nyteneninao hoe ampiaro ny lalàna amitesaka fivezivezean'ny omby sy misakatsiana anao tsony karazana ity fa raha ampiarina ny lalàna atonyny hoe tsy mahazo mandeha tsony mitropoana omby tsy mahazo voahana tsony netinakamiao fa manao amin'tamin'ny eninarivo ary manao tomany amin'ny dimy maraina zavatra tsara zay ampiarina ny lalàna lalàna efa misy zany mitinereran'ny omby raha omby ana zany ro ana misy lalana io a sur proposition animération chef de district rehefa na chef de région a ny fitenafa fixena parti régional ho tiny lalan'omby a voaja ve zany lalan'omby zany a sa tsy voaja fa samy mandeha azy tiny aroana azy tiny tonga anazy ny omby a voazany hoe mio tsy mito atsenan'omby tsy mahazo fideplacera tsy ara-dalàna ny kavina ara-dalàna ny taritasin'omby rehetra fa tsy ao atsenan'omby sa koa zo régularisena zay no mahamahase contrôle mahase contrôle areto a dia mitodika amin'ny docteur général madagasikara tany reo fadio ny mametaka kavin'ovy fararahan'ny lalàna ao an-tsenan'ovy tsy ara-dalàna zany tsenan'ovy tompoko a tsisy irégularizena ny zavatra tsy areko zay ny tsenan'ovy zay ka aoka amin'tyle hoe gise unike amba hasalamy zany ty fa tsy ara-dalàna zany a ny lalàna no manao an'izany tsy zany nanao lalàna fa mety ho an-tsenan'omby efa manana fimpy izy efa misy kavina izy a efa misy manana bokonomby ara-dalàna izy a zay no mahamahase contrôle azy va mety ao de vo contrôle fa tsy hoe efa ohatsy akory zay efa voaka de vo contrôle tsy ara-dalàna zany ary mahana sosikevitra bebe moa zay teo a anona fa hitanareo any fanambarany any a fa nyandre dia fampiarana ny lalàna ihany a fa reh ohatra tsika sotan-dalàna di tokony tsisy menonyanyna fisiny fanitika ndraiky fa dialao amin'izao raha ohatra ka zarisy nefa tsy mety aminay zany. Ny fampiarana tsy misy fepetra ny lalàna no vaaolana voalohany ahafahana manafoana ny alatr'omby araka ny hevitry reto mpitsabo biby ireto. Vaaolana narosin'izy ireo ihany koa ny fananganana toerana fiompiana manokana na ny rantra ahafahana manatsara sy mampitombo ny taranak'omby eto Madagasikara.